Naraba tupko, aluana naranon video, de manasanao, yabone, manasitaka tupko. Mandidra ni fiana pirenena no tsika manokatra izay fampalalambovao izay tsimtsahatra miemotra ny laharan'i Madagasikara raha demokrasia no resahana hoy ny ACDDVD any Roany raha naneho hevitra teo anoloany mpanao gazety anatin'izao vanim-potoana tombontsy ny fanatanterahana ny fifidianana izao dia miantso ny mpanao politika rehetra izy ireo ampitsahatra ny fifampiatsiana amin'ny endriny samihafa na ny fampifandrafiana ny samy malagasy araka ny fanehokevitra nentiny izy ireo arantsika manontolo ny atsipirihana izay eo amin'ny rindratsary ny jina rajonarso Ny emotra lavitra be ny laharan'i Madagasikara eo amin'ny sehatry ny demokrasia hoy ny ACDDED miseho amin'ny endriny maro ny tranga afantarana izany. Misy le olona lolololo politika de larona ny zavatra ohatrany hoe any amin'ny correctionnel any amin'ny fisarana zany de larona lalàna mameny iny tadiavy ny zavatra tsy metimety tany amin'ny tany dia migadra le olona avy eo. Pratika efa taloha zany oka tsy ho isy tsony amin'izao fotoana zao satria zay ny manahirana firenentsika de rehefa tonga fitondrana koa renakiray avy eo koa de amelo koa izy aveo enao nanao an'izao tamina ainsi de suite tsy misy fiafarany atsika jereo tsara nge ny firenentsika tany aloha tany antsika anisan'ny firenena nandroso tatena afrika talohan'ny 72 talohan'ny leon fotoana zao tsika aiza misy atsika anisan'ny sangany telo voalohany taty afrika atsika amin'izao fotoana zao tsika aiza misy atsika noho inona noho zay le revanche politika nitoetsaina nateraka atsika tamin'ny 72 lasa tsy mifampatoka atsika malagasy lasa mifanavakavaka atsika ianao tsy avy ety aminay tsy afaka miasa ty aminay be deaibe mpiara-miasa eto Madagasikara voan'izany io tsy avy ety aminay de asoro aty io tsy avy ety aminay tsy azo fidiana io tsy avy ety aminay tsy azo apetraka amin'izao zany ny zava-misy eto amintsika nefa tsika samy malagasy Fomba ratsy ny mpanao politika ny mifandrangitra sy mampifandrangitra ny samy malagasy rehefa manakaiky tahaka izao ny fifidianana hoy izy ireo mitaky ny ampitsarana izany ny ACDDED mitaky ny tsisiny ny fitanilana ihany koa eo amin'ny fahazondalana mivezivezy manerana ny faritra eto Madagasikara tsy tsara manao teny marary na mampiady na ny mpitondra na ny mpanohitra enina de mpanelanelana aza satria nisy teny hafahafa eniko tamin'ny omaly milaza hoe misy olona tsy mahay mamaky teny milaza ny cérémonie officielle sy ny cérémonie de manifestation politique tsy de tsara loatra fitenenana an'ireny satria tsy mitondra nininona ho atsika ireny ny malagasy maha demokrasia demokraty ny demokraty atsika dia ao anatin'ny droit universel droit de l'homme dia afaka ny vezivezy manerana Madagasikara atsika tsirairay avy raha sanatrika misy raha raha mpitsarana mahazo azy dia tsy afaka izy ka noho izany a tokony tsesina restriction ho an'ny citoyen tsirairay avy mivezivezy amin'ity Madagasikara antsika ty afaka mandeha ry afaka raha ohatra ndray mampiahy ahy dia asiofana raha maso tsy voatery sakanana izy arahana maso akaiky zay mifihetsiny mba tsy hanao na anao korotana ny amin'ny terrazoalena fa mahafaka mivezivezy ny citoyen tsirairay ny olo mpirenena tsirairay ankoatra ny olo voasazy mandidina izay fifidianana izay nanamafy ny tokony hanavaozana ny lalam-pifidianana ihany koa ny ACDDED indrindra manoloana ireo teboka mitarika adhevitra be ankoatra izay mitaky ny amahany ny fanjakana faingana ireo fitakiana samihafa mahazo vahana amin'izao indrindra ihany koa ny eny amin'ny anjery manontolo ny vohitra ireo nandritra ny fanehokevitra nentin'izy ireo tao anatiny famoahana ny boky fahatelo ambin'ny folo androany boky izay mirakitra ny fanadiadiana samihafa nataon'izy ireo momba ny demokrasia sy ny fitantanan-draharaha eto Madagasikara efa nresaka olana eny amin'ny anjery manontolo sika teo a nanomboka androany tokoa ny hetsika izay fanairana ataon'ireo eo anivon'ny syndika ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra izay mivondrina eo anivon'ny CSS aritra roa amin'ny fitopolo ora moa ity antsika ity amin'ny ankapobeny dia tsy nisy nandeha mihitsy ny fampianarana teny akatso teny androany satria teny ny mpanao gazety nijery ny zava-misy teny a misy ireo mampianatra ihany fa miafina izy ireo satria matahotra izay mety ho fandrahonana samihafa eo ihany koa ny hoe tsy fahazoana mampianatra mihitsy araka ny zava-misy samihafa teny amin'ny anjery manontolo teny marina fa tsy ny eto amin'ny oniversité an'Antananarivo ihany fa saika manirana ny faritra rehetra ity fitakiana ity amin'izao fotoana izao fransiara kotomanga sy jinara jonarso no nanangona izay vaovao izay
Ro amin'ny fitopolo ora tsisy asa mihitsy, tsy misy fampianarana, tsy misy fikaroana, tsy misy fiantohana ny soutenance maro samihafa. Ireo no tsindry avy amin'ny CSS ankehitriny, entina anarana ny sainy tompon-drakitra eto amin'ny firenena, hijery akaiky izao fitakiana ataon'izy ireo izao. Hatra amin'ny farany ity herinandro ity, raha tsy misy ny valy mahafa-po, dia hiroso amin'ny fitokonana lavarena izy ireo. Amin'ny ankabeny, tafapetraka ny fampikatsoana ny asa rehetra eny akatso nanomboka androany, mihidy avokoa ny efitrano fampianarana, nangingina ny teny antoerana androany, na izany aza ny sokatra ny vavahady, ary misy ireo mpianatra mivezivezy ihany eny antoerana. Misy ireo tonga anamarina ny tsy fisian'ny fampianarana mihitsy ary manao ny famerenana miaraka ivelan'ny efitrano fianarana. Tsy taloha nisy fa efa tsisy tsony tsy mianatra fa manao kory fotsiny fa tsy atao katso fa ny ivelana katso. E mpianatra ato izay manao gestion fa tsy mianatra. Mianatra aloha izay amin'izao fa mianatra hoe examen, tonga dia examen hoy izay maheno an'izany fotsiny izay. Mireva makety foana aloha sao de ohatra hoe misy mpampianatra vonona mpianatra fa raha ohatra hoe tsisy moa izany dia manao révision ety avelavelany ety fotsiny. Fa raha ohatra hoe misy mpampianatra mba ohatra hoe afaka ohatra hoe tafiditra tamin'kana ohatra an'izany dia mijano dia mianatra ihany. Misy kosa ireo mpampianatra hafa izay mampianatra miafina ary mampanao ny fanadinana. Araka ny angom-baovao natao androany, eo ihany koa ireo mpianatra voatery manenjika akoro hafa ahafahana manentsina ny banga tao anatin'ny fiatoana nandritra ny herinandro maro izay. Nambaran'izy ireo fa mandidina ny arivo ariary isaky ny taranja no alohan'ny izy ireo. Tindihany ety izany mianatra ihany fa tonga dia tsorona io miafina. Zany mpampianatra atiny sasany. E aty ihany zany mazava ho azy. Fa inao zao filera inona zao? Amin'ny MAI teknika zany. De nareo zao androany ohatra ny confirme nataonareo? Androany zao zay ao nanao examen. Kuru siansa roo zany. Mbola mikatso ihany koa ankehitriny fampianarana ao amin'ireo oniversite amin'ny faritra maro isan'izany. Ny an'i Thomas na sy an'i Antsiranana. Ny fianana amin'ny HCC no andraisan'ny CSS amin'ny herinandro ity. Ny antso kosa ny teo anivon'ny HCDDED izay manelanelana ny rotonta ankehitriny fa tokony hijery vahaolana aingana ny governemanta fa tsy andriny afo mirehatra vao hikoropaka. Mahatsapa ny avy amin'ny CSS fa tsy laharam-pahamehana ho an'ny fanjakana ny olana eny anivon'ny fampianarana ambony ity. Mitaraina ihany koa anefa fihetsikinan'izay ny mpianatra manoloana izany ary tamin'ity androany ity dia nisafidy ny tsy haneho hevitra fa hiandry ny fahatapelan'ity herinandro ity ary hijery ny fanambarana manaraka araka ny zava-misy izy ireo. Tsy ahivina fa rehefa tsy nahazo fahafampoana nandritra ny fampiresahana tamin'ny mezu presse ny CSS dia niantso ny filoha ary tsy nahazo valina hatramin'izao. Mitodika any amin'ny HCC indray izy ireo ankehitriny andrasana ny tohiny. Miresaka fampianarana ambony isika, miresaka fanabeazana ny tanora, fanomanana azy ireo hiatrika ny hoaviny ao anatin'ny tontolo ny fananan'asa. Resaka fampananan'asa ho an'ny tanora indrindra, misy moa ny hetsika izay karakaraina eny amin'ny plaza Pefilo eny nanomboka tamin'ity androany ity, hetsika izay mbola haritra ary toy amin'ny rampitso moa izay a ao anatin'ilay antsoina hoe web call showroom izy io a, hetsika mazava ho azy fa tafiditra ao anatin'izay tontolo ny web call izay. Maro moa ireo liana tamin'ity hetsika ity androany araka ny hita mpanao gazety teny an-toerana. Hotaterina amintsika eo ny makasika izay rehefa avy eo rehefa vonona ny sary fa hivadika lafim-baovao hafa tsika makasika ny famatsiana solika eto Madagasikara. Mandeha ny feo amin'izao fotoana izao fa misy kompanie tsy miankina izay mieritreritra amin'izao fotoana izao fa ampitsahatra tanteraka ny fifanarana amin'ny fanjakana malagasy, izany hoe hialy eto Madagasikara mihitsy ity kompanie mpanjara solika ity araka ny feo mandeha amin'izao fotoana izao. Marihana moa fa tsy mbola nanamarina izany na ny teo anivony OMH na ny teo anivony ilay kompanie araka izay resaka mandeha izay. Mitondra fanazavana ny teo anivony mpamakafaka raha toekarena sy ireo mpanao politika maro samihafa fa misy politika mpanjakana mila ovaina mihitsy eto Madagasikara eto mba ahafahana mifehy ity vidintsolika ity sady tsy hanome fa tiantoka ireo mpanjara sy mpiara-miasa ihany koa ao anatin'izany rehetra izany. Ndeha raha antsika indray izay fanadiadinina izay a, Gina Rajaonarisoatrany no mandrindra ny sary. Niteraka dia hevitra nanomboka omaly ny feo mandeha fa misy kompanie tsolika mety andao tanteraka ny Madagasikara no ny fatiantoka vokatry ny trosa be tsy voalohany fanjakana. Tsy mbola nazom-panazavana aloha ny tompona andraikitra io kompanie io hatramin'ny androany. Nanontaniana ny teny anivon'ny ofisy misahana ny akora nafy na ny OMH
Ny volakandro teo nilaza fa tsy mbola nahray taratasy fampafantarana izany na mailaka na endri ny hafa avy amin'ilay kompanie voatonona hatramin'ny volakandro teo. Fotoana izay nifampiatsoana tamin'ny alalan'ny antso antarbi. Tsy mbola nisy nanamarina ity resaka ity noho izany hatreto ny tompona andraikitra. Ny azo antoka kosa dia manana trosa amin'ny fanjakana ireo kompanie rehetra ireo noho ny baiko ny amin'ny tsy fikitihana ny vidi ny varotany na niakatra be aza ny vidiny teo amin'ny tserina iraisam-pirenena vokatry ny ady any Ukraine. Efa tafakatra mihoatra ny 5 miliara ariary ho trosan'izy ireo amin'ny fanjakana io amin'izao araka ny angom-baovao samihafa natao. Naneho hevitra manodidina ity famatsiana solika eto Madagasikara ity izay lasa vesatra ho an'ny fanjakana ny mpamakafaka toekarena Serge Zafimahova. Fahadisoana voalohany ho izy ny nanomezana ny sehatra manontolo ho an'ny tsy miankina. Ny privatisation nataony izay nanao azy no natonga le hoe le société privé avokoa sehatra tsy miankina avokoa no nahazo an'le ataontsika hoe le loa lakefatra distribution. ABCT de lasa ny Jovena Galana Total Shell. Fa raha ny schéma napetrakay tamin'ny izay mbola tao amin'ny fitondrana ny distribution efatra ireo ny ray ny janonao an'ny fanjakana malagasy sy hoe ambena rehefa arerindrinany ho an'ny opératera malagasy dia ny telo any tokony hoe namidy ho an'ny orinasa vahiny. Zaretsaretra izany any hoe fahatosoana fitantanana nisy tamin'ny fitondrana nanapaka tamin'izany fotoana izany. Ary ny fitondrana tamin'izany fotoana izany tamin'ny 1999 fantatra hoe izy amin'ny filoham-pirenena. Raha ny fiakarany vidiny teo amin'ny tsena iraisam-pirenena ireny efa tokony ho tany amin'ny 5,500 hatramin'ny 5,700 ny litatry ny lasantsy teto amintsika ho izy dia tsy mibabotrosa toy izao ny fanjakana. Izao efa manomboka midina ny vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Tsy afaka manaraka ny onjany midina intsony anefa isika amin'izao vokatr'io trosa babeny io. Nisy resaka koa natao hoe anafatra solika hony ny le orinasa najoro ny fanjakana SPM mora sy diso ny anarany. Zaho moa tsy samy teny hoe orinasa mpanjakana satria tsy fantatro hoe izy daholo ny ao anatin'ny to kapitalin'ny orinasa io. D'accord, tsy mangarahara mihitsy izany hoe izy daholo ny ao anatin'ny kapitalin'ilay orinasa SPM. Misy privé ve ao so fanjakana ihany ny ao anatin'io. Zany resaka izany tsy mangarahara. Dia misy resaka hoe anafatra solika zareo. Anafatra solika ahoana moa? Zareo ne tsy manana station d'essence anaray ary. Ka anafatra solika ahoana ianao? Ngah izy eo tomboletra? Zay ne le izy. Donc tsy mitombona mihitsy izany ny raisonnement. Raha hoe SPM mieritreritra anafatra solika tsy manana izy na station d'essence aray ary ny fanjakana ne tsy maintsy tony foana anatina situation e fa tsy anao fanjakana indray a manao provocation verbale aho satria tsy mihoatra an'izay tova zao le capacité tova zao reo orinasa angezabe ireo ne voaharin'ny communauté internationale hoentina mitona moaka izy ty firenena ity satria ny conséquence ny mety ho grave a donc il faut se ressaisir. Il faut discuter sérieusement. Tsy manao provocation. Etsakilan'izay maneho hevitra ihany koa ny mpanao politika sasany fa misy vokatry ny tsy fahaiza-manao ny fanjakana mahatonga izao olana amin'ny famatsiana solika izao. Inona moa ny tsaramana tsy akana tombony? Le vola tsy voalohanao ny hoe fa tenao vola tenao amina milion ke amina miliara no mivezivezy sady devizy ny vidianany azy dia tsy voalohan'ny fanjakana. Io taratra le efa tena aminay mpanohitra hoe taratra. Taratra le fanjakana tsy fahaizany tantana. Misy olona petapiany ngy eto amintsika tonga tamin'ny COVID nahazo firy ny banky mondiala mamifiry misy vola isan-karazany fanampiana eto fa tsy hita zay nanovanitrareo azy ka lasa tena en général tena hoe faillite totale zany le firenena. Maninona re tompoko olaedy tenitrosa vola 150 million dia roa amin'ny teleferika maninona raha atao le wille lourd ary be milanga ke mbola anao anodinana ny jirama anodinany rehetrarehetra raha manao izinina fotsiny ao sy ny tariny io na nanoerana vola nampiana kely zay milamma Madagasikara fa ty firenena ty tsy anao zay ampilamma Madagasikara fa anao zay mampetipety azy. Andrasana izay fanazavana ofisialy hoentin'ilay kompanie tsolika voalaza fa manambana ny ala eto amintsika re ihany koa fa efa misy ny fifampiresahana amin'ny fanjakana mandeha ankehitriny. Dia andrasana arak'izany zay vokatra izay fa efa miresaka famatsiana solika isika miresaka herinaratra indray amin'izao fotoana izao satria
miamafy tokoa ny delestage ny fatapahanjiro eto andrenivohitra sy ny mandidina ny tapany ariva ny tena mahery vaika ny fatapahana ary maharitra ora maromaro mihitsy izany araka ny fitarainana voaray avy amin'ireo toerana samihafa eto andrenivohitra sy ny mandidina. Antony izao fatapahanjiro mifandimby atao izao moa ny fampianana ny vesatry ny herinaratra entiny vatapanova herinaratra na transformateur amin'ny tranonjiro vitsivitsy eto Antananarivo renivohitra mba hisoroana ny mety ho fipoahany araka ny fampitam-baovao avy eo anivo ny orinasa jirama. Arak'izany dia andrasana toyny teo ihany koa ny fotoana mety avamanontolo ity fatapahany herinaratra lava sy matetika eto Antananarivo renivohitra ity. Efa matetika moa no mahazo fampanantenana momba izay ny aminy hoe aipitsarana izay fatapahanjiro izay sy ny vaholana hoentiny orinasa jirama manoloana izany. Lafim-baovao hafa misy kosa indray nisy ny fitoanan-doha niarahana tamin'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina tamin'nyity androany ity ireo manam-pahaizana manokana momba ny asa fanaovan-gazety ny mpanao gazety ary ireo mpianatra ho mpanao gazety izay misy 80 teo eo no niatrika izay fitoanan-doha izay androany anisany votoatiny dinika ny andiniana izay tokony atao hiatrehana ny fanelezana vaovao tsy marina ny fielezany vaovao tsy marina sy ny fanapariahana vaovao ninina no disoana ankehitriny no tena mamotika ny demokrasia sy mamono ny fahalalana amin'ny teny mandinika ary manao gazety hoy ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina lalatiana andria tonga arivo androany nandritra ny fanokafana ity fikeonan-doha ity. Na mafisiny ihany koa fa zava-dehibe ny fanajanom-panao gazety ireo fitsipika fototry ny asa toy ny fanamarinana ny vaovao avoaka ny fanajana ny tranga ary ny fanitsiana ny vaovao raha toa ka vao marina fa nisy fahadisoana tao anatin'izany. Izao vanim-potoana misy antsika izao indrindra no tena ilana ny fahaiza-manao ny mpanao gazety matianina hoy ny ministra tao anatin'izany tsy midika ho kaboraraka ny fahalalahana ary ny lalàna manan-kery dia efa mamaritra izay sazy mifandraika amin'izay mety ho fanahiniana manaparitaka vaovao tsy marina araka ny nambarany ramatoa ministra trano manam-pahaizana vahiny ihany koa nisy manam-pahaizana vahiny ihany koa nitondra ny tantsoroka sy ny zara nitraikefa nandritra ity fikaonan-doha ity ary mbola itoy ho amin'ny rampitso moa izay fikaonan-doha izay. Izay mahakasika an'iny mbola maromaro ireo vaovao miandrantsika rehefa avy eo a misy ny lafiny sosialy trangam-piarahamonina sy ny lafiny politika maro samihafa mbola ho resantsika avokoa izany rehetrarehetra izany avy eo fa ndesika anaraka dokam-barotra vetivety aza misaraka amin'ny ainao manjery. Alakamisy moa androany a isaky ny alakamisy tahaka izao nomaly izany ny alarobia dia misy hatrany a ny filan-kevitry ny ministra izay atao eny amin'ny lapam-panjakana eny avoloha eny isan'ny nisongadina tao anatin'izany a ny fanatanterahana ny fihaonam-bem-pirenena momba ny fambolena sy ny fiompiana izay anatrarana ny fahaleovantena ara-tsakafo araka ny vinavina ny fitondram-panjakana ny fahaenina-mbenifolo ka hatramin'ny fahavaloam-bemifolo ny volana jona ho avy izao no anatanterahana izay fihaonam-bem-pirenena izay ho an-tsehatry ny filaminam-bahoaka dia isany koa ny fandaharanasa anatanterahana ny nouveau projet d'émergence entina miatrahana ny fandriam-pahalemana maharitra sy manakaiky ny vahoaka. Nisy ihany koa moa omaly ny fankatoavana ireo didim-panjakana maso samihafa toy ny mazatra isaky ny filan-kevitry ny ministra tahaka izao a fitiny ny finaritra rakotomanana amintsika sy anjara mananjoelona ny mandidina izay filan-kevitry ny ministra no tanterahana omaly izay. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra omaly ny fanatanterahana ny fihaonam-bem-pirenena momba ny fambolena sy fiompiana andraisan'ny mpandrarara toekarenanjara miaraka amin'ireo tompontany ny mpitarika tetikasa ireo mpividy vokatra sy ireo mpamokatra nenambefolo hatramin'ny valo ambefolo ny volana jona izao no tanterahana izany kendrena manokana ny ampifandray ireo tompony tany amin'ireo mpampiasa vola eto an-toerana eo ihany koa ny famolavolana sy ny fametrahana ireo tetikasa fampiasam-bola ho an'ny tany tsirairay efa fantatra sy ny fampivondronana ara-pambolena ireo tanympanjakana. Ankoatr'izay ny amoronana asa ho an'ny tanora amin'ny fampiarana ny rafitra titra maintso. Ankoatra izay dia nankatoavina nandritra ny filan-kevitra ihany koa ny fandraisan'ny fanjakana ny hetra-tambatra amin'ny fanafarana fitaovana ho an'ny tetikasa paprise 3 izay ataony JICA sy ny anaovana fiteliana amin'ny laboratoire national de diagnostic veterinaire. Ho an'ny filaminam-bahoaka apetraka ny fandaharana asa ho fanatanterana ny nouveau projet d'émergence eo anivon'ny ministera
ireo fitaliavam-patry ny filaminam-bahoaka 320 any amin'ireo komina any amin'ny faritra no hisitraka izany ka fitaovam-pitaterana misy kodiarana no atolotra azy ireo entina natanterana sy anamorana ny asa amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra sy manakaiky vahoaka hisitraka fitaovana fitanterana toy izany ihany koa ireo anivony zandarimarim-pirenena Didim-panjakana manendry ny administrateur non exécutif avy amin'ny antenimeran-dolona ho an'ny Banque Foibeny Madagasikara ihany koa no nankatoavina omaly niaraka tamin'ny volavolan-dalàna manome alalana ny fifanarahana fampindramam-bola amin'ny famatsiana vola sy tetikasa ho fiomanana amin'ny valan'aretina. Mandidina indrindra izay fionam-bem-pirenena momba ny fambolena sy fiompiana izay ho tanterahana amin'ny volana jona ho avy izao efa nampahafantarana teo izay dia naneho hevitra ny paitoekarena hoe misy teboka lehibe sy maromaro a tsy maintsy tokony ho resahana ao anatin'izany raha tena lalana mankany amin'ny fahaliovantena ratsakafo no ho resahana no tsindrino ny teo anivony fiarahamonim-pirenena ihany koa ny tokony resahana misimisy kokoa ny makasika ny lafi ny fananan-tany eto Madagasikara Francière Kotomanga sy Ginara Jonarso. Sehatra maro no ilana fanovana sy adevitra raha te-hametraka ny fahazakan-tena ara-tsakafo i Madagasikara. Teboka efatra mazava tsara no entin'ny paitoekarena. Mamaritra izany ankehitriny. Ankoatra ny fametrahana ny politika mazava amin'ny famokarana amin'ny ankabeny, dia tokony ho jerena ao anatin'izany ny fahafahany tantsaha mampiakatra ny famokarana, jerena ny toetrandro fa ihany koa ny fijerena ireo mpampiasa vola afaka anampy amin'ity fitrandrana ity sehatra ity. Hevitra iray. Tokony hivohitra ary dinihana lalina tokoa ny mety ho stratégie ahafahana miimpliquer na mampiditra an'ireo ataontsika hoe tantsaha-pamokatra izay ao anatin'ny fampiakarana an'izay fambolena sy ny vokatra ateran'izay. Anisan'ny politika izay ampidirin'ny fanjakana amin'izao ihany koa mantsy a ny fijerevana an'ireo investisseur na ireo ataontsika hoe mpampiasa vola ngeza izay antsehatra amin'izay resaka fampandrosoana indrindra amin'izay resaka fambolena izay irahantsika mahita ny any amin'ny mpamangoky a irahantsika mahita ihany koa ny politika mpanjakana izay mahasarona an'ireny velaratany betsaka ireny indrindra homenandreo investisseur eo zany mila fitandremana satria ny lafiny anankiray a izy ireny loha ny ataontsika hoe afaka mitondra teknolojia vaovao afaka mitondra ataontsika hoe fahaiza-manao entina ampitomboana an'izay famokarana. Ankoatra ireo anampy betsaka amin'ny fanatrahana ny tanjona ny fanotahana ny tany azo volena amin'ny faritra maro ka tokony homana bebe kokoa any amin'ny resaka fananan-tany ihany koa araka izany ady hevitra indrindra amin'ny fizarana tany ho an'ireo tanora na mpandraraha na tantsaha izay olana efa sedrian'ireo mpisehatra hatramin'izay. Takiny ireo fiarahamonim-pirenena araka izany ny fahafahana mametraka politika mazava amin'ny fanomezana tany na ho an'ireo mpampiasa vola izany na ho an'ireo mpifindramonina izay mampanahy ankehitriny. Ny famokarana zany na fambolenana ny fiompiana dia ny tany moa zany tena fototra dia ny tany anefa zany eto amintsika ny tafaharetra manana tany fa misy ny manana de betsabetsaka kokoa zany ny tsy manana de ny mampanahy mahatonga ny sasany resaka manahy amin'ny fotoany zany raha ohatra ka hoe raha mieritreritra n'lay fahafitatena ara-tsakafo zany de mifanjakana de zao hoe mampiasa mampikitra mpampiasa vola zany na mpampiasa vola fanjaha atyany velany na mpampiasa vola malagasy nefa ny fomba fijerin'ny tsatsa le fikembahana tantsaha dia ny sao dia mba tokony ny famokarana tantany am-pianakaviana no anokananao tany ahafahana mamokatra ihany koa dia le olana zany dia zao hoe raha ohatra ka miantso investisseur ary zareo a dia mety hipetraka any amin'ilay toerana efa misy olona mipetraka dia mety hialy eo amin'ilay toerana zany lay tantsaha efa mipetraka dia fahirana amin'izao fotoana izao. Sehatra tokony hanaovana ezaka ihany koa ny fanafarana raha ny fanokevitra ireo manapaizana amin'ity sehatra ity tokony ho foanana tanteraka izany fa indrindra ny valy izay ny tobobe raha nitatra ny taondasa no jerena manaraka izany ny fanafoanana tsikelikely ny sakafo avy any ivelany raha tsy afabela amin'izany antsika dia tokony isy fanitsiana mazava tsara amin'ny hetra raha ny fanokevitra miankina amin'ny paikady apetraka kosa ny hahafahana mamaritra ny fepotoana
anatrahana ny tanjona amin'ny fahazakantena ara-tsakafo ny mpahitokarena. Etsankilany, efa miroso amin'ny fizarana tany fanjakana tahaka ny any Bamangoky ao anatin'ny fahavitany tojano any an-toerana, samy sitraka tany 5.5 hektara. Ireo atantsa amin'ny velahantany fambolem-bary vaovao mirefy, 8.8 hektara any an-toerana. Tsy ahivina fa isan'ny miazakazaka ao anatin'izao fahazakantena ara-tsakafo izao ny firenena ety Afrika. Nametraka ny politika amin'ny fafana miasa miaraka amin'ny teknolojia sy ny fikaroana ara-tsiantifika ny firenena samihafa manaporofo izany ny dingana efa hitam-pahombiazana amin'izany any Malawi. Virenantsika ny makasika ilay fampiananana asa ho an'ny tanora teo ny hetsika web call showroom izay atao eny amin'ny plaza ampifoloha amin'izao fotoana izao satria dia tanora sy zatovo maro dia maro nolina tamin'ity hetsika ity samy natsiaro afa-po moa ireo mpitsidika ireo tamin'ny alalan'ny rotolotr'asa maro samihafa izay hitany na ireo mpampiranty sy nandray anjara tao anatin'izany ihany koa dia nilaza ny fahafahapony sady androany satria mahatratra hatramin'ny 2000 isa ny CV izay voarain'izy ireo androany ho an'ireo mpiasaliana ao anatin'izay asa amin'ny alalan'ny ampitain-davitra izay araka ny angom-baovao samihafa izay nataony mpanao gazety tonga nitsidika teny an-toerana tamin'ity androany ity arahantsika ny makasika izay tateriny ary ny anjandrian-tsosy Rovarandriamiangoson. Miazakazaka ny tanora vao mahita hirika ahafahana manohana azy ireo eo amin'ny sehatry ny asa. Porofony ny amehana eo amin'ny tontolon'ny fitadiavana asa izany. Sarotra ny fitadiavana asa eto amintsika amin'izao raha nambaran'ireo tanora mitady asa. Isan'ny azakazahan'ny tanora androany ny fampionana ny orinasa ampitain-davitra tao amin'ny hetsika web call showroom. Le milamila experience fo voalohany indrindra. Zany hoe tsy vao mipetaka zany ny avis de recrutement dia tsy maintsy misy experience 5 années d'experience zay vao mandray ilay izy. Zay aloha ny voalohany. Dia le resaka fahaizana koa eo ihany. Raha amin'izao aloha ny gasy mbola marobe tsy dia mahay. Tsy aloha mila manana diplôma ambonimbony raha fa amin'izao antsika zao. Ohatra mitaky baka plus 3 eo daholo ny farafambaniny. Mila manana baka zany tena marina. Baka farafambaniny zany. Ohatra hoe sarotsarotra ihany zany raha olona raha eto amintsika zany be dia be mahatra le tsy mahavita manao ba manao fianarana. Dia mety sarotsarotra ny ankizy ihany no. Ohatranay aloha tena sarotra mitady asa eto Madagasikara satria tsy ta hoe ho aiza moa fa sarotra le izy. Hoe mba hahafahan mitady an'le sao dia mba misy hoe mba tsy modikodina zany mitady an'le asa e. Hoe mba direkta makaty aloha hoe mba misy an'ity dia mba mandeha aty foana aloha. Mila fanampiana ny tanora ary goavana ny fisian'ny sehatra hahafahana mamaly sy mitsinjo ny etaetan'izy ireo amin'ny fitadiavana asa sy ny fijerena sahady ny hoaviny. Ho fitsonjovana izany ny hetsika toy izao hoy ny mpikarakara avy amin'ny Canal 7 Events. Ho sady moa izay mpikarakara moa izany tao anatin'izay premier jour nanatanterahana ny web call showroom izay. Maro ny société tonga teto, maro koa ireo visiteur tonga nanotrona teto ary tena mitady asa izy ireo. Ka mbola manentana anareo hatrany moa zahay izany fa mbola mitohy hatramin'ny rapitso izy ity, izany hoe rapitso sy rafaka pitso izany hoe sabotsy. Mbola maro ny société andranareo eto, mbola maro koa ireo conférence izay afaka atrehanareo aty ka mitondra avy hatrany CV fa misy be dia be izao ny ankizy efa fo recruter moa izany satria misy ny recrutement direct, misy ihany koa ireo mpampanao formation raha ohatra hoe mbola manana izay sakana eo amin'izay barrière de langue izay ianareo ka tonga fa maro rakiza fa tianareo ny mahita ny soa sy raiso ampelatana anareo no avinareo. Miay ity antsika ity ny fikambanana ARB tonga nanome voninahitra izany lanonan'izany androany ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobelina. Ny tafa tamin'ireo mpandray anjara izay nilaza fa vonona ifanometanana amin'ny hatrany amin'ny fanampiana ny tanora toy izao. Nandritra izany ny fanakalo hevitra tamin'ireo mpandray anjara ny raim-piany etsika. 1400 eo izay amin'izao miezaka foana izay manitatra izay ary izao tena mitady ekipa maromaro mihitsy surtout conseil client resaka opérateur de saisie miezaka manitatra foana izay. Sady fanoanana ny orinasa sy ny mpandraharaha izay fototry ny fampandrosoana ny toekarena no toana ho an'ny tanora indrindra amin'izao olona ny fahasarotany fitadiavana asa eto an-toerana izao ihany koa ity hetsika web call showroom ity
isan'ny ao anatin'ny laharam-pahamehan'ny mpitarika ny fikambanana ARB Andry Raobelina izany. Antony ny ahiny manokana izao hetsika izao. Itoeram-piso hatramin'ny sabotsy izao etsy amin'ny plaza Peflo, ny webcall showroom. Dia tsy anarak' izany sika izay lina ho amin'ireny hetsika ireny asa amin'ny alalan'ny fampitandavitra moa ny atao hoe webcall ho antsika tanora sy zatovo na tsy voatery izay ihany koa ary lina amin'ireny hetsika ireny mbola misy ny hetsika ao anatin'ny roa andro raha pitso sy zoma sy ny sabotsy ho avy izao. Ivadika lafim-baovao hafa isika mahakasika ny lozam-pifamoivoizana satria dia sesilanjy ary mitohy azom-baovao matetika ity lozam-pifamoivoizana ity amin'izao fotoana izao. Toerana maro samihafa no nahitana izany indray tamin'ity androany ity teny ambanitsena izao no nahazom-baovao moto iray no fantatra fa nifandona tamin'ny kamion ary matsitra drano ny iray tamin'ireo mpitaingina moto raha naratra mafy kosa ny iray olona iray hafa ihany koa no maty vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga teny paraky teny soanirana moa izany maromarina kokoa tamin'ity androany ity araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Namongany ihany koa ny iray tamin'ireo ny olona roa izay teo ambonin'ity moto ity ilay iray noentina izany fa ilay nitondra ny moto kosa dia fantatra fa naratra mafy ary naterina nitsabo-tena any amin'ny hôpitaly araka ny fampitam-baovao farany voarainay tahoriany ity loza nitranga teny soanirana androany ity. Nifanesatrany tato ato ny lozam-pifamoivoizana namoizanain'olona ary isan'ny tena moizanain'olona betsaka ao anatin'izany ireto kodiaran-droa izay tratry ny loza ireto mbola tsy misy aloha hatreto ny tena paikady entina isoroana izany ankoatra ny fanentanana ny olom-pirenena tsirairay omalina sy anajahatrany ny lalàn'ny fifamoivoizana araka ny fanentanana hoentin'ireo tompona andraikitra samihafa manodidina izany. Lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray tsy mbola misy politika mazava maharitra ampiarina amin'ny fiahina ireo olona tsy manan-kialofana eto amintsika treto avy eo anivon'ny ministera ifitoerana roa eto Antananarivo ihany no afaka mandray azy ireo rehefa vanim-potoanany ririnina toy izao satria marobe ireo olona izay tsy manan-kialofana mitoetra eny rehetra eny nefa rehefa amin'ny alina tena mamirifiriny antsika eto an-drenivohitra amin'izao fotoana izao aorian' izay dia miala eny amin'ny toerana miatrahana azy ireo mponina rehefa tapitra ny ririnina. Ankilan'izay moa manomana drafitra izay mipaka mivantana amin'ireo olona tratra ny tsy fanjarin-tsakafo amin'izao ny ministera ka isy ihany koa ny fihaonana amin'ireo ratsa mangaika rehetra amin'ny fametrahana izay drafitra izay ho amin'n'ity taona ity. Finaritra ara-kotomanana sy jinara jaonarso. Tsy ampy ny toerana andraisana ireo olona tsy manan-kialofana eto an-drenivohitra. Amin'izao fiatrehana ny ririnina izao, milaza fa ampitombo ireo toerana fandraisana azy ireo ny ministera ny mponina saingy tsy mbola nahazom-panazavana ny amin'ny toerana mety ametrahan'izany sy ny fotoana ahavitany. Isan'ny tokony ho jerena ihany koa ny fanomezana fanampiana ara-tsakafo azy ireo ao anatin'izany. Tsy mbola hita mazava aloha hatreto ny fiahiana ara-tsosialy maharitra ho azy ireny hatramin'izao avy any amin'ny ministera. Ivitoerana roa ihany no mandray ireo tsy manana toeram-ponenana raikitra matory eny an-dalana eto an-drenivohitra rehefa ririnina toy izao. Efa miditra amin'ny fotoanany ririnina tsika tsikelikely. Hitantsika eny amin'ny moron-dalana misy ireny tsy manan-kialofana izay matory ka mba hanomezana azy ireny zany ny dignité humaine moa mialatsiny amin'ny teny vahiny dia manana centre moa ministera mponina eto Antananarivo izay ametrahana ireny olona ireny natao hoe centre d'hébergement temporaire. Misy centre anankiroa izay efa isan-taona mandray ireny olona ireny azy fa kanefa mbola misy ny ezaka izay politika noentin'ny ramatoa ministra Soafilira Prince amin'izao fotoana izao dia anatevina ireny centre ireny mba ho maromaro ahafahana mandray ireny tsy manan-kialofana indrindraindrindra ireny namantsika mpiarabelona izay matory eny amoron-dalana ireny. Tsy mbola misy ihany koa ny tarehimasika mazava avy amin'ny kômina ny isan'ireo mponina matory an-dalana eto Antananarivo taorian' ny fidiran'ny COVID-19 teto amintsika. Ankoatra izay, efa miomana amin'ny fametrahana drafitra mipaka mivantana amin'ireo olona tratra ny tsy fanjarin-tsakafo indrindra ireo any amin'ny faritra atsimo ireo ny ministerany ankehitriny. Isy ny fihaonana amin'ireo ratsa mangaika rehetra naovana filan-kevitra nasionaly momba ny tsy fanjarin-tsakafo indrindra ho fandinihana ny paikady isorohana sy ampianana ny isa navoakan'ny UNICEF mahakasika ireo zazatelo hoe tsy mety hiarany tsy fanjarin-tsakafo amin'n'ity taona ity. Amin'ity taona ity dia isy ihany koa ny fihaonana
amreo ratsa mangeka panjakana ni ONN ni ministere ampona amin'ny lalana eto hoe conseil national de nutrition efa mandeha moa izany préparation izy io mba hahafahany mametraka ny drafta na politika mazava sy miampaka ny vantana any amin'ny ireo namantsika malagasy izay voan'izay tsy fanjariana ara-tsakafo izay marina fa mbola kely ny vokatra azo fa miezaka an'izao ministera ampiakatra io vokatra io a nisy moa androany ny fankatoavana ireo fanatsarana ny serasera amin'ny fiahina ara-tsosialy eto madagasikara izay iraisany BNGRC ny FID ary ny ministera ny mponina vaovao ny finoana kosa indray anisan'ny fotoana izay manamarika ireo peninsula mivondrona ao anatin'ny daodi bora ny fandalovany filohan'izy ireo izay mitsidika eto madagasikara amin'izao fotoana izao omaly no nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidina ity filoha ity izay noraisin'ny ministry ny atany sy ny solotenany governemanta nandray azy tao anatin'izany tafiditra ao anatin'ny fandaram-potoany amin'ny fitsidihany eto madagasikara moa ny fitokanana ny efitrano fiangonan'ireo pinosolamina ny moske lehibe izay any mahajanga rahantsika ny antsipirian'izay tateriny finaritra rakotomanana sy todarandrianjo Ny gadona omaly tao Mahajanga rehefa tsy nandalo teto nandritra ny valo taona ny filohan'ny mpindo daodi bora nisy ny fandraisana makotrokotroka azy avy amin'ireo mpindo solamo tao an-toerana anarivony ihany koa ireo solotena avy amin'ny faritra hafa no tonga nanome voninahitra ny senazy omaly efatrandro ihany no fempotoana hijanonana eto madagasikara araka ny fandaram-potoana nivoaka raha ny angom-baovao tany an-toerana tafiditra ao anatin'ny fitsidihana tao ity iray ampanahy fa 350 ny dayala multla ity ny fitokanana ny moske lehibe indrindra ao Mahajanga izay efa totosa ao Omaly Arivo ny ministry ny atany sy ny fitsinjara-pahefana ary ny governora ny faritra boeny no nitsena ity iray ampanahy ao anivon'ny pinsolamo ity nandritra izany no nanomezan'ny governora ny sary lakile vita sikotra amin'ny azo izay lazain'izy ireo fa famantarana ny lakile ny tanàna ny Mahajanga raha ny araka ny angom-baovao tany an-toerana taorian'ny fandalovany tao Mahajanga dia hiazon'ny tomasina ity iray ampanahy mpindo daodi bora ity efa mahatratra eninarivo mahery moa ireo teratany malagasy mpindo daodi bora ankehitriny ity finoana ity izay tafiditra teto madagasikara ny taona 3 sy 2 arivo vaovao ny fanatanjahantena kosa indray andray anjara amin'ny fiadinany amboarany afrika amin'ny taranja beach soccer i madagasikara mila vokatra amin'ny fahombiazany isika araka nambarany filohan'ny beach soccer alaimena alexandra mila averina ny lazany ity taranja ity fa somary natory izany teo aloha araka ny fanazavana ity tompony andraikitra ity efa tafiditra ao anatin'ny fanomanana moa isika amin'izao fotoana izao na dia efa akaiky dia akaiky sy antomotra aza izay fotoanny fifanitsanana izay anomboka ny 2020 ny volana oktobra ho avy izao izy kosa fampiofanana hombena ireo mpitsara sy mpanazatra mialohany iangianina ireo ekipa pirenena andray anjara ao anatin'izany finaritra rakotomanana trany sy ianjara mananjoelona anomboka ny 2020 hatramin'ny 4 ny volana oktobra izao ny fiadinany amboarany afrika eo amin'ny taranja beach soccer izay andraisantsika anjara somary natory ary takona ity taranja ity tao anatin'ny taona maro ka tanjona amin'nyity kanina 2020 sy 2 arivo ity ny iverena ny lazany sy ny ahazoana fahombiazana indray toy ny tamin'ny taona 2020 sy 2 arivo ho ny filohan'ny beach soccer laimen alexandra ilaina ny fanamafisana ny traikefaka isy ny fampiofanana ireo mpitsara sy mpanazatra amin'izany milohan'ny fifanitsanana izay mbola angatahana lalana any amin'ny kafa tsika mila vokatra mila fahombiazana ary amerina ny lazana zany bitsokera sy anangatra any madagasikara amin'ny taranja bitsokera ka amin'izao dia efa manovana sady tsika satria tsisy vokatra mitongatonga ho azy bitsokera dia amin'izao a tena ohatra hoe vo départ tsika dia ho isy a ny formation zay tsy maintsy ho atao a formation ana entraîneur io sy ny formation ana arbitre zay ho angatahana ny kafa sy ny fifa ny formation internationale io satria ilaina ny fanamafisana ny fahaizana sy ny traikefa izay ananany arbitre atsika zany hoe ao anatina risy klasy dia izy zany zany hoe mitanjona dia mba ho kalifie tsika amin'ny kanina bitsoker ary tonga ny amboara ody atyantanondrazana izay fantatsika fefa nisy teo aloha
Arak'izany, mila miomana zovokatra tsara isika ka hisy ny lalao ara-piralahiana ho atao anamorondava iarahana amin'ny ekipa pirenena beach soccer sy ny ekipa ny menabe amin'ity faran'ny herinandro ity. Tanjona kosa ny sy ny fampifondronana intelo miantaona melohany io kanina 2020 amin'ny taranja beach soccer. Ny eritreretana ho natao recyclage sy remise à niveau ho an'ireo teknisien. Dia après an'izay recyclage izay zany ny eritreretana ny ametrahana ny championnat national. Dia avida izay championnat national izay satria ao anatin'izay championnat national izay ny eritreretana hijerena ny ompikambana ao anatin'ny ekipa pirenena na dia hoe préliste ara ny potra zany amin'izay fotoana izay dia anomboka ny asa fampifondonana zany ny mpilalao amin'ny barea pitch soccer zany. Dia eritreretana zany hoe intelo miantaona ny fampifondronana amin'ny volana oa après an'ilay championnat national dia amin'ny volana septembre dia amin'ny volana octobre izay alohan'ny anomboana an'le phase finale le canne izay atao any Mozambique zany. Ohatr'izay zany ny Namafisin'ity tale teknika ity kosa fa mbola tsy nivoaka ny fandaharam-potoana amin'ny fifanisanana izay atao any Mozambika ny volana oktobra 2020 izao. Lafim-baovao sosialy kosa indray mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara, misy lesoka lehibe mila renina ao hoy ny teo anivon'ny vondrona afrikana mampirisika ny fanjakana malagasy. Izy ireo mba namafy ny ezaka atao manoloana ity tsy fandriam-pahalemana ity ary manohana ny Madagasikara amin'ny fanavaozana izay ho apetraka ho ateraka ny atrikasa fanatanterahana tanterahana manomboka androany ary itoy rampitso eny amin'ny sesa ivato no anaovana izay atrikasa hijerena ny vahaolana makasika ny tsy fandriam-pahalemana izay teny an-toerana ary ny anjandrian-tsosy Rovarandriamiangoso. Ny fanotrana mahazo vahana eto amin'ny firenena no isan'ny mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana raha ny nambaran'ny mediatrisy eo anivon'ny vondrona afrikanina. Manoloana izany, tsy maintsy hirosoana ny fanavaozana ny paikady samihafa entina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ary tokony fandrindra amin'ny antony mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana izany raha ny vaovao. Mirongatra izy ary mitomboisany olon-dratsy. Raha taloha izy ny eritrerantsika olon-dratsy ny dahalo fotsiny fa zao miroza sehatra na olona tsirairay satria mahatsiaro izy hoe sahirana, mahatsiaro izy hoe mila vola dia manao ny asa ratsy. Izany hoe tena efa mivelatra generalizy igny mahosy izy ny fiteny ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara amin'izao. Nanamafy ny ministry ny fiarovam-pirenena fa tsy vitan'ny mpitandro filaminana samy irery intsony ny miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Antony mampirongatra ihany koa ny fitsaram-bahoaka amin'izao. Mila mpandraisina anjara avokoa izay rehetra voakasika amin'ny sehatra iray tsy milamina hoy ny ministra. Ny tondrana ny Madagasikara dia hitanareo tsara fa betsaka ny ezaka natao ary mbola betsaka ny ezaka atao ka hatramin'ny andro androany amin'izao minitra sy sekondra tenenana izao amin'izany resaka ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izany. Izany no midika fa tsy atao ambanin-javatra ny atao hoe fanitsiana ny rafitry ny filaminana eto Madagasikara izay niarantsika tamin'ny Union Africaine moa izany nanomboka tamin'ny taona 2020 ary nametrahana ny rafitra samihafa mikasika an'izany indrindra ny secrétariat permanent à la défense et la sécurité nationale izay atony amiral Marsou moa izany no secrétaire permanent ankehitriny izay mamola vola sy mandinika ny fomba rehetra hanatsarana ny sy hamatotra an'izany fanitsiana izany. Izany misy ny atrikasa tanterahana eny amin'ny sesa ivato nanomboka androany nafana ny ady hevitra mahakasika ny fanavaozana ny paikady amin'ny ametrahana ny fandriam-pahalemana eto amintsika. Hodinina ny rafitra misy hoe mahomby sa tsia hojerena ihany koa ny hafahana mametraka ny fandrindrana asa mazava hipakany amin'ny vahoaka ny fandriam-pahalemana raha mpitso no hivoaka ny fehikevitra. Izay ny maresaka avy eto an-toerana anaraka ireo maresaka iraisam-pirenena isika avy eo. Famelohan'izay andeha isika anaraka dokam-barotra vetivety mahakasika ny teknôlôjia sy ny fifandraisan-davitra toy ny findaisiny maro samihafa izy ity ndeha raha antsika mahakasika an'izay.
So it's six so on, Tiatiam, Tanzumbatu, Tiamnias Fatu, Atiam Lerchera Patrotino, Miss Names of Tonzoa, Rampich, Semacatia, the Mission Tutor Special, Miss Conefo one name, Magas, I read, Erekni, Tananarif, Avetan, there is a catabletic, Nitableta, Tipus, the Itatiketia, 199 000 ariary, Siverivo, Sisivella, Sraet, Ariars, Ayan Kiwani, Notre 3, Amnilaya, 32, Sika, Arak so it's six so on. 32 chika, te misy lecteur empreinte digitale, matanjaka te matanjaka ni battery, dia 180 000 ariary, zany hoe valo alina tsara etsy ariary zany a, dia mahazo notre 3 original aty amin'ilay etsika ara-paritra aty ny Huawei indray a, Huawei a 6S 32 chika ary 3 giga de RAM, rehefa tonga aty ianao dia misy fianambidy ihany koa satria 6 alina sy 2 etsy ariary 290 000 ariary, dia tsy adino a ny manome anao an'ilay écouteur Bluetooth sans fil original avy aty amin'ny Galaxy Kato. Ao anatin'izany zarehetra zany anefa misy ny telefônina mora indrindra ho an'ny 20 tonga aloha dia 3 000 ariary Nokia simple plus, 30 000 ariary dia efa mahazo telefônina simple sim aty Tanjombato Rampitso. Ao ihany koa ny magasin rehetra dia mbola misy an'ity finday Z30 ity a, le 14 slide a, big speaker 45 000 ariary na 225 000 francs. Zay ny mahakasika ny Android, tsy adinonay any manome anao an'ilay télévision 32 pouces marque triangle Japan original miaraka amin'ny garantie sy ny service après-vente. Rehefa tonga aty ianao mividy dia mahazo an'ilay recette cuisine gratuit, mahazo clé USB maimaimpoana. Ny vidiny a 499 000 ariary, 6 arivo sy 6 alina sy 7 hetsy, tena mora tena mora. Ao anatin'izany rehetrarehetra zany a, miantso numéro telefôny eo ambany ianao dia alaina ary miditra maimaimpoana, tsy mandoa sarany rehefa miantsena atao amin'ny Galaxy Rapitro atsamin'ny alahady, zany hoe alahady ariva ny farany a, aza dino a tongava aty makeny amin'ny magasin ihany koa ny tena tsara raha ohatra ka lavitra anao aty a, fa raha mba te handehandeha dia tongava aty Tanjombato aty amin'ny Azovato miaraka amin'ny Galaxy. Zay mahakasika an'iny fa hivadika amin'ireo maresaka avy any ivelany isika, tontolo ny fanatanjahantena moa izy ity vaovao isan'ny naby resaka teo amin'ireo mpakafy kitra maneran-tany ny zava-nitranga tany Frantsa tamin'ny faran'ny herinandro teo. Nisy moa ny lalao izay nataony ekipany PSG tamin'ny sabotsy teo a, izay tafiditra tao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena, izany hoe ho fanohanana ireo fiarahany mpiaraka tsy mitovy fananana na ireo ataontsika hoe LGBT. Tao anatin'izany indrindra dia nataon'izy ireo teny amin'ny fanamiana ny loko manamarika izay fanohanana azy ireo, midika moa izay fa ny tsy fanilikiliana ireo olona ireo a no nitondrana ity loko ity. Tao anatin'izany anefa dia tsy nanaiky ny anao ilay fanamina na ilay mayo ny mpilalao iray a izay mila ravinahitra amin'ny PSG, mpilalao senegalais moa izy ity Idrissa Gana Gueye, niteraka fanakianana maro samihafa izany noho ny avy eo satria marobe ireo nanankina azy a tamin'ny fihetsika izay naseho noho ny finoana izay joroany moa no nambarany fa antony tsy nanekeny nitondra izay fanamina izay a. Manoloana ireo fanakianana maro samihafa ireo dia laza ny fanohanana azy kosa ny filohan'ny Senegal Makisal tao anatin'ny afatra izay nampitainy tany amin'ny tambazotra sosialy tany. Fanazavana misy kokoa mahakasika izay tatery ny mpanao gazety amintsika atao anatin'ny ity angombavao ity. Mihitaratra ny resaka mahakasika an'ilay mpilalao afovoan'ny kianja ao amin'ny PSG Idrissa Gueye amin'izao fotoana izao, tsy niakatra ny kianja ny tenany tao Montpellier. Nandritra ny lalao nataon'ny PSG ny sabotsy teo noho ny fandavana nanao ny akanjo miloko flocage arc-en-ciel, izany hoe akanjo miloko sy mampafantatra ny LGBT, loko mampiseho ny fiarahan'olona mitovy fananana moa izany. Andro izay natokana hiadiana amin'ny homofobia ity andro ity. Miandry ny fanampanazavana avy amin'ny Idrissa Gueye moa amin'izao fotoana izao ny filankevitra nasionaly ny etika eo anivon'ny FFF mahakasika izany fihetsiny izany. Fanehokevitra maro no nitranga taorian' izay, ao no manankihana avy hatrany an'ity mpilalao ity fa gafy tsotro izao no nataony. Ny hafa indray ny laza fa manana ny safidiny izy matoa nandray izao fanapa-kevitra izao. Ny hevitra mitovitovy amin'n'ity farany ity no nihitatra tsikelikely hatramin'ny omaly, isany naneho ny fanohanana azo ohatra ny filohan'ny Senegal Macky Sall. Teo ihany koa ny fanohanana nataon'ilay mpihira malaza misehatra amin'ny tontolon'ny rap Boba. Misy olo malaza manamboninahitra sy tompona andraikim-panjakana maro ihany koa nanohana azy tao anatin'izany. Any ivelany an-trano fa vaovao hafa mihitsy kosa indray, miamafy ny ady an-tserasera manoloana ny ady misy fanandrina ny Rosia
sy ny tafika ukrainianina amin'izao fotoana izao omaly dia nakato ny ry zareo rosiana ny birao folibe ny ainao manjery kanadianina CBC sy ny Radio Canada ao Moscou norarana ihany koa ny visa ho an'ireo mpanao gazety miasa ao amin'ny orinasa io ny birao ny vondron'orinasa ainao manjery ity izay tokana ao Rosia ary efa nitoetra nandritra ny 70 taona tany an-toerana fanakonana ny zava-misy ao Rosia no ataon'ny filoharosiana hoy ny Prime Ministry Canada rehefa naneho hevitra manodidina ity raharaha ity iangom-bavao nataon'ny anjara mananjoelona eo amin'ny sarin'ny France 24. Nakaton'ny Rosia ny birao'ny foben'ny ainao manjery kanadianina CBC sy ny Radio Canada ao Moscou omaly norarana ihany koa ny fahafahan'ireo mpanao gazety miasa tao amin'n'ity ainao manjery iray ity ary ny fahazon-dalana mivezivezy na ny vizahan'izy ireo. Nanazava ny rosiana fa valin'ny fampiatoana natao tamin'ny fahitalavitra Russe RT tao Canada ny volana martsa teo no anton'izao. Nanambara ihany koa I Maria Zakharova, mpitondra tenin'ny ministrin-draharaham-bahiny rosiana, fa fankahalana sy fanaratsiana miariary ara-politika ny rosiana no voizin'ity ainao manjery ity ary lasa fampielezam-baovao hanohitra ny Rosia fotsiny izany hoy hatran'izy ireo nandritra ny tatitra isan-kerinandro izay fanaon'ny rosiana. Mifanohitra amin'izany anefa nanambara e Justin Trudeau, Prime Ministre kanadianina, fa tsy ekena izy ireo itia fanakatonana ny onjam-peo sy televiziona kanadianina ao Moscou ity. Tokony afaka manao ny asany ankahalalana ireo mpanao gazety ireo fanakonana ireo zava-misy ao Rosia izany hoy hatran'ny fanazavana. Naneho ny akiviana ity vondrona ainao manjery ity ary nanambara fa ny orinasa antserasera CBC Radio Canada irery any no manana ny birao miasa ao Rosia izay efa 70 taona tao Moscou mandrakakehitriny. Andro mainty na ny journoir eo amin'ny sehatry ny fampalalam-bavao no ilazana izy ireo izany ary vaovao ratsy ho an'ny asa fanaovan-gazety maneran-tany hoy Luce Julien, tale jeneraly n'ity orinasa ity. Mampiasa olona folo ity vondrona ity ka mpanao gazety vahiny misa telo no amin'izy ireo efa nahato vonjimaika tamin'ny asan'izy ireo tamin'ny fiandohan'ny volana martsa teo noho ny famoahan'ny rosiana lalàna vaovao mety abgadra izay mamoaka vaovao diso makasika ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine ary izao ny afara tamin'ny fanakatonana ny orinasa ao Moscou izao. Any ivelany an-trano fa any Frantsa kosa indray miomana amin'ny fietrehana ny haitany ry zareo any Frantsa amin'izao fotoana izao efa 70 andro mahery izao no niaina tao anatin'ny hafanana miopapana ny tany antoerana tafakatra ambony indrindra ny hafanana omaly tany hexagone mihoatra ny 30 degré Celsius ny tany Toulouse sy ny Cap Ferret ihany koa manaha amin'ny haitany izay efa manantanina ny mpamboly tsy dia fahita matetika ny antoerana ny hafanana miseho amin'izao volana May izao saingy azo heverina ny mitombona ihany izany noho ny fiovaovan'ny toetrandro ankehitriny tany amin'ny taona 70 sy ny taona 70 ary tany amin'ny taona 20 tany no efa nahitana hafanana ambony indrindra tahaka izao tany Frantsa izay efa tratra ihany koa amin'izao fotoana izao izay maripana ambony indrindra tamin'ireo taona ireo izay tamin'ny herinandro ity dia teo anelanelany 28 sy 70 degré Celsius ny hafanana saika tamin'ny ankamaroan'ny faritra rehetra manerana any Frantsa. Efa afaka miverina mindram-bola eny amin'ny banky indray roapolo amin'izao fotoana izao na ato ny governemanta arak'izany ny fidanga ny vidim-pianana any an-toerana no namerenana indray izay fepetra izay niverina tamin'ny fanapa-kevina ihany koa anefa ny mpitondra manoloana ireo fitarainana sy fanakianana maro samihafa mahakasika izany. Arahantsika ny angom-bavao mahakasika izay tanterin'ny mpanao gazety Mikael Laramarona. Telo ambin'ny folo andro katroka androany no nandraisan'ny fanjakana ao Zimbabwe ny fanapaha-kevitra ny ampiato ny findramam-bola rehetra eny amin'ny banky. Niverina tamin'ny heviny araka izany ny governemanta ary afaka misitraka ny findramam-bola indray ny mponina ankehitriny. Kiana mavaivay no azon'ny fanjakana tao an-toerana mahakasika ny fampiatoana ity findramam-bola ity nanomboka ny 7 volana May lasa teo avy amin'ny firenena ivelany. Ny eritreritra ny fanjakana fa vahaolana entina ifehezana ny fiakaran'ny vidim-piainana tsy mitsahatra isan'andro izany. Fanapa-kevitra no iverina anafoana ihany koa
ny fanafenana vola vahiny ao Zimbabwe. Maro amin'ireo olona ao an-toerana moa no manao izay fanafenana vola vahiny izay raha ny fampitambavao hatrany. Latsaka anatin'ny lavaka lalina tanteraka ny toekaren'i Zimbabwe efa 20 taona teo izay. Amin'izao fotoana izao, hatramin'ny 5 miliara dolara ny trosa izay tsy maintsy ho efa ity firenena ity. Olana maro no efa nosedrain'i Zimbabwe raha tsy ilaza ny tsy fampitsakafo ny olana teo amin'ny herinaratra sy ny solika. Ankilan'izay rehetra izay anefa, miakatra tsy misy toy izany ihany koa ny vidin'ireo entana ilaina amin'ny andavanandro noho ny ateraky ny ady misy any Ukraine. Isan'ny mpamatsy ny varim-bazaha ao amin'ity firenena ity ihany koa moa i Rosia. Izay no masakazo naroso tamin'ity takariva ity topo klasy sy topoko vavy. Ankasitrahana feno isika tsy misaraka aminay hatramin'ny farany amin'ny anaran'ny ekipa rehetra nitondrana ny fisaorana sy fankasitrahana ho antsika rehetra, ekipa izay nanangona ny vaovao, ekipa ihany koa izay niantoka ny fanatontosana izany sy ny fampitana izany tany any tokantranontsika tsirairay avy tany manome fotoana antsika ho amin'ny rabitso indray ny sampana fampahalalam-baovao veloma tompoko.